11 ka hatramin'ny 14 ny volana mey ho avy izao ny FIM, Foire Internationale de Madagascar, izay hotanterahana ao amin'ny Parc des Expos Feroello Tanjombato. Hetsika ara-ekonomika lehibe indrindra eto Madagasikara fa koa hetsika anehoana indrindra indrindra ny fikolokoloana sy ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny éco-responsabilité. Omena sehatra manokana ireo izay misehatra rehetrarehetra ao anatin'izay fikolokoloana sy ny fiarovana ny tontolo iainana mandray andraikitra izay. Androany dia nanao fivoriana izahay niaraka tamin'ireo olona izay na orinasa liana te handray anjara ka nomenay azy ireo ny tolotra izay arosonay sy atolotray ho an'izy ireo. Ao ny fampiofanana ny olona izay hitazona ny stand-n'izy ireo ka mba hifehy ny force de vente, fampahafantarana ny vokatra na ny marque ao aminy amin'ny fomba matihanina ka mandresy lahatra ny mpividy na ny client ka hividianany na andraisany ny offre de service izay misy ao amin'ilay stand. Tsapa mantsy ny fa maro ny orinasa mandray anjara amin'ireny salon ireny anefa ny tsisy accompagnement anazy ao anatin'izay. Dia ho ampahafantarina bebe kokoa ny mpandray anjara satria salon des professionnels ny FIM. Ivotoerana izany ho an'ny matihanina. Ampahafantarinay mialoha izany iza avy ireo mpandray anjara ao amin'ny FIM mba ahafahan'ny client na ny fournisseur na ny olona na ny orinasa ao anatin'ilay sehatra misy azy mahafantatra ny fandraisany anjara ao amin'ny FIM ka mety hifanatonana izy ireo mba hisian'ilay fifandraisana ara-barotra.